Vavahadin'ny afobe. Vavahadin'ny afobe. Arahinao izao. Vavahadin'ny afobe. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpamela ny tantara. Daniela. Miona. Gaston. Alain. Mirado. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Nahalaza mihitsy izany fotoam-pialan-tsasatra tamin'ity taona ity izany a! Mirohotra aty amoron-dranomasina daholo angamba ny mpiala sasatra ka tena feno olona mihitsy ity torapasika. Mba iza koa ary itsy tovovavy mandrimandry etsy amin'ny fasika itsy e? Tena efa mila hitranga daholo ny afenina. Dray! Sady bikany amin'ireto akanjo fitondra milomano faran'izay kely eny aminy. Ary iza no miaraka aminy fa efa ora iray angamba izay no nahatongavako teto? Tsy mbola nisy olona niresaka taminy. Aleo fa atonoko hoe hojerena. Manahoana ianao madama? Mademoiselle ka! Traiza ny hakantony mitsiky e! Sady bika mibotabota sy ny volony lava. Oka fotsiny lety e! Sondriana ery ange ianao izany ramose e! Ah ah, variana mijery an'iretsy mpilomano iretsy aho ka! Izaho ihany aza no nataonao tsara jery teo ko! Tena babon'ny hatsaran-tarehy amam-bikanao aho mademoiselle fa dia aleo tsorina. Izany ve? Tena marina e! Meva aloha ny anarako fa tsy mademoiselle e! Hay kosa! Tsara anarana ianao izany. Misaotra. Izaho kosa no Tojo e! Humm! Dia inona ary ny vaovao ry Tojo a? Tena tsy miavona ity tovovavy ity a! Arakaraky ny endrika tokoa moa ny toetra angamba ka! Lasalasa mihitsy ianao izany ry Tojo a! Mahalasa saina ange tsinona ny mijery an'iny masoandro mena boribory efa madiva hisoka any anaty ranomasina any iny e! Fa manina koa izao izany? Mampatsiahy zavatra maro re a! Eh, eny e! Aoka re! Tsy miavona ity tovovavy ity saingy hita hoe manana olana izany a! Maninona ary? Sa nilaozan'ny olon-tiany? Jereo raha tsy notapena ny masony dia ngamba mitomany izy. Fa inona ange no mampisentsento anao toy izao foana e? Efa indroa sahady izay nefa vetivety teo. Humm. Aleo ho arery izany fa sao hanamariko amin'ny fialan-tsasatra eo ka. Aa, tsy maninona ka. Tsy vahiny mpiala sasatra moa ianao no eto? Fa ianao angaha avy eto mihitsy? Humm ka. Mba vahiny toa anao koa aho eto. Dia ianao irery ve no tonga eto? Ka iza moa no hiaraka amiko eo e? Tovovavy tsara tarehy amam-bika toa anao izao ve dia tsy manana namana e? Tsy manana aho e! Sady izaho koa ve dia mba tsara? Tena mahafatifaty mihitsy ry Meva a! Izany ve? Ee. Ianao irery ihany izao no mba henoko niteny toy izany. Fa ahoana? Humm, misy zavatra tsy azoko mihitsy amin'ity tovovavy ity izany ka. Inona ary no tena mahazo azy e? Nandalo angamba Andriamanitra araka ny fitsaran'ny olona fa toa samy tsy nisy niteny ange isika izany e! Fa iza koa ity tovolahy mivatrafatra manatona anay ity? Dia sanatria ve ity ny olon-tian'i Meva e? Nefa toa mijanona indray noho ny akaiky. Ary tsy henonao mihitsy ange ny resako ry Tojo e! Tia anao aho ry Meva a! Oay! Fa inona no mahataitra anao? Miala tsiny ry Meva a! Tsy haiko nafenina intsony fa voalazako taminao ny fitiavako e! Tena miala tsiny a! Ka maninona moa e? Dia inona koa ny olana amin'izany? An? Tsy tezitra ve ianao ry Meva? Inona moa no tokony hahatezitra amin'izany ry Tojo a? Tsy fanompana anie no lazainao teo fa fitiavana e! Tsy hitako mihitsy izao izay olana amin'izany. Dia izany hoe tia koa ve izany ianao no dikany? Tsy fantatro. Tena tia fitia le bandy letia e. Dry. Tonga dia nosintominy fotsiny ny meva dia nampidiriny ao anaty fiara. Fa ahoana e? Inona no dikan'izao? Fa ahoana izao ramose? Inona ny zava-nitranga teto? Tena tsy mazava amiko mihitsy tompoko. Za aza eto gaga fotsiny izao. Tsy mazava aminao ahoana koa e? Angaha tsy miaraka aminao iny tovovavy iny ka an? Tsia, tsy eny e. Inona marina rangahy ty a? Ary iza aloha ilay anaranao e? Tojo ny anarako ka. Ary mitady ho aiza ianao izany e? Mbola miresaka aminao anie aho e! Aleo aho ramose handeha fa aza sakananao ah! Tsy mahazo miala eto ianao raha tsy mazava ny amin'izao raharaha izao e! Ty, ty ny karatro. Io, tsy matoky e! Eny e! Tena polisy? Fa ahoana? Za no tokony hanontany anao fa tsy ianao indray no manontany ahy e! Ny inspecteur Tony izao manoloana anao izao. Mba hazavao kely hoe izay tena fandehan'izao. Ataonareo inona iny tovovavy iny? Tena tsy misy zavatra fantatro ny amin'izao inspecteur a! Tsy mazava ka, nahoana ianao mitady handositra ka, an? Izay tsy fahafantarako azy izay indrindra no ialako eto ko! Tsy mahazo miala eto ianao hoa raha tsy mazava izao. Matoa angamba ianao izay miala eto dia miakatra eny amin'ny birao ana izy. Tena tsy olon-dratsy aho inspecteur a! Mpiray tsikombakomba amin'ny olona mpaka an-keriny aloha ny fahafantarako anao izao e! Sanatria izany inspecteur. Ka azavao dieny izao ary e! Inona ny fifandraisanao amin'ilay bandy teo? Na koa ilay tovovavy? Samy tsy misy fantatro daholo ny amin'izany inspecteur a! Teto aho izao vao nahita an'izany. Tsy mahafaka anao izany na dia hody fanina eo foana aza ianao e! Ny fantatro izao dia andao aloha ianao manaraka ahy. Any amin'ny biraon'ny commissariat tsika miresaka. Mandrosoa! Manao ahoana ianao commissaire? Nampiantso ahoana ianao? Nampiantso anao tokoa Inspecteur Tony fa misy zavatra hafahafa indray ity a! Inona izany commissaire? Aa, mipetraha aloha ianao dia vakio tsara ity gazety ity. Azafady hoe commissaire? Io ary. Nitranga indray ny fahaverezana tovovavy tato ho ato. Raha ny zaza no lasibatra tamin'izany teo aloha. Efa tovovavy telo sahady izao no nanjavona tato anatin'ny herinandro roa. Tsy fantatry mihitsy aloha hatreto izay maka azy ireny sy ny antony hangalana azy. Mipetraka ny fanontaniana, amidy koa ve ireo tovovavy eto amintsika? An, ka ahoana inspecteur? Manan-kambara momba an'io ve ianao? Ka voan-drano mihitsy anie za zao kaomisera no nahita tovovavy iray nisy naka an-keriny fotsiny izao teny amoron-dranomasina teny e! Zany ve inspecteur? Ie, tsy mbola fantatro anefa na misy ifandraisany amin'ity tovolahy voalazan'ny gazety ity izy na antony hafa fa tsy mbola namotopototra an'ilay tovolahy niaraka taminy aloha hatreto e! Ah! Hono hoa, nentinao ao angaha ilay tovolahy? Ie, nidiko ao izy aloha fa ny fanazavany rahateo koa tsy dia mazava loatra ka. Tsara. Ohatry ny olona mody adala izany mihitsy ilay ranamana rehefa nanontaniana. Mety mihitsy izay e! Fa ato amin'ity pejy mahaliana ity koa ange mba vakio kely e! Aiza hoe kaomisera? Eo. Ny mahaliana amin'ity halatra tovovavy ity raha araka ny loharanom-baovao dia ny fisian'izany sarety tsy hita maso izany fa ny feo fotsiny no re. Isaky ny heno mandalo anefa io dia mandre kikikam-behivavy ny mponina eny amin'ny manodidina. Dry. Faritra aiza koa moa no misy an'izany kaomisera? Amin'iny moron-dranomasina iny ihany ilay izy, saingy ato amin'ny faritra atsimotsimo ato indray. Fa sarety tsy hita maso ahoana koa moa izany kaomisera sa saretin-dolo? Aa, ny amin'izay aloha inspecteur mbola tsy fantatro mihitsy a! Mbola ilana fanadihadiana lalina izany. Tsy mbola azo raisina avy hatrany ho marina mantsy izany aloha satria tsy mitovy mihitsy ny fomba fanaovan'ny gazety fanadihadiana sy ny antsika polisy a! Marina aloha izany e! Fa hono aho kaomisera? Mihaino anao aho. Efa naharay fitarainana momba an'ity raharaha fahaverezan'ny tovovavy ity ve isika sa tsia? Ah, efa misy ka! Dimy aloha izay no efa hitako ao ankoatran'izay mbola vao ho avy. Ka ny maha lasa saina ahy ange Andriamatoa kaomisera dia inona ny ifandraisan'izany sarety izany amin'ny fanjavonan'ireto tovovavy ireto e? Izany ange no antony nilazako taminao teo hoe mila fanadihadiana lalina hoa izy ity. Ohatran'ny famaofao be ihany mantsy ilay vaovao. Vakio indray ange ilay lazain'ity gazety anankiray ity e! Aiza hoe kaomisera? Io. Fahaverezana tovovavy. Araka ny voalazan'ny mponina nanaovana ny fanadihadiana teny an-toerana dia tokotokony ho eo amin'ny 12 alina eo ny fandalovan'io sarety io. Ny ampitson'io dia tsy maintsy misy resaka indray fa nisy tovovavy tsy hita tany ho any. Fambara ratsy ve sa izy mihitsy no mpangalatr'olona? Izay no fanontanian'ireo mponina. Dia mampametra-panontaniana tokoa ange izany Andriamatoa Kaomisera e! A! Tsy ampy ny mametra-panontaniana fotsiny Inspecteur fa mila manara-maso akaiky mihitsy isika. Ny fitarainana rahateo moa efa tonga eto amintsika. Eny e! Dia aiza ary izany ny hanombohantsika anazy ity Andriamatoa Kaomisera? Atombohy amin'ny fanadihadiana an'izao olona nentinao izao aloha a! Za kosa hampiantso an'ireo olona nametraka fitarainana ireo. Sao mantsy dia tsy misy ifandraisany amin'izao raharaha izao akory ny fahaverezan'ny havany. Eny ary Andriamatoa Kaomisera. Ka nanahoana ny fanadihadianao an'ilay tovolahy, Inspecteur? Mety ahitana mangirana amin'ireo mpangalatr'olona ireo ihany ve? Tena mafy loha ilay izy, Kaomisera a! Fa ahoana, Inspecteur a? Ka lazainy tsy fantany daholo izay rehetra anontaniako azoko. Ohatray. Manafin-keloka aloha ny ahafantarako an'ny olona manao an'izany e! Aa! Zao a! Avelao izy haka saina tsara ao aloha. Aiza ny tsy hiteny eo rehefa voatery e! Aa! Fa andao aloha le toerana voalazan'ny gazety no tadiavintsika e! Izany hoe hidina any isika raha ny hevitrao? Izay indrindra. Ireo tompon-kavana very mantsy dia toa manamafy an'izay voalazan'ny gazety izay. Satria nahoana kaomisera ka? Ka ny sasany nilaza hoe nitsangantsangana tany amoron-dranomasina ny havany dia tsy hita. Ny hafa indray hono nisy nanirahana azy tany amin'iny manodidina an'iny toerana iny, kanjo tsy niverina intsony, sy ny maro hafa e! Eny ary, voaray izay kaomisera fa tokony roviana ary isika no hidina any e! Anio fa angaha tsika miandry ela izany e! Ka za sy ianao ihany no hidina any sa tokony hitondra polisy hanampy tsika? Aa, aleo isika roalahy ihany aloha amin'izao voalohany izao an! Aleo ho hita eo ny fisehon-javatra vao miantso an-drahalahy tsika. Ny fiara fotsiny omanina tsara. Eny ary kaomisera. Aiza ho aiza eto moa izany ilay toerana kaomisera? Raha araka ny fahalalako azy aloha dia eo amin'ilay cri Antralakely alohan'ny hiditra eo an-tanàna io e. Eo mantsy izao no misy fasana maromaro sy rindrin-tany mitatao amin'ny arabe. Mety ho marina tokoa izany satria ny ambony atsinanan'ny arabe misy fasana maromaro ary ny andrefana tran'olona vitsivitsy. Dia ireo mponina ireo izany no mandre ny fandalovan'ilay sarety matetika? Rariny raha mandre izy satria ny trano sasany tena manamorona ny arabe mihitsy ko. An! Ajanony eo ny fiaranao Inspecteur dia andao isika hiakatra tongotra moramora. Ka tonga dia mandehana ary ianao kaomisera fa za hitady toerana takotakona aloha hametrahana azy a! Lasa ary aho aloha fa toromarika fotsiny izany no iresahantsika raha misy zavatra mitranga tampotampoka a! Voaray kaomisera. Amin'ny firy moa izao? Andraso e! Hum! Efa amin'ny sivy sasany. Mangina tanteraka ny tanàna aloha hatramin'izao. Ary aiza koa moa inspecteur hatramin'izao mbola tsy tonga ihany e? Za efa nanome toromarika mba hahafantarany an'izay misy ahy. Hum! Sa misy zavatra hitany kosa angamba any ho any e? Nahoana anefa no tsy mandefa famantarana izy? Ah! Njay kosa angamba ka! Ataovy amin'izay ny toromarika kaomisera fa efa tonga aho. Fa mbola taiza ianao no ela be vao tonga e? Ka nijerijery teny amin'ny manodidina an'ireo trano ireo fotsiny aho aloha ka. Ay! Ka inona ary no hitanao? Misy zavatra mety hanampy antsika ve? Asa aloha fa amin'io trano farany andrefana io hatramin'izao dia mbola misy afo mirehitra foana ao anatiny a! Kanefa toa ohatran'ny tsisy olona raha ny fijeriko azy a! Izany ve inspecteur? Mivoha angaha ny varavarany? Mitafotafo fa tsy tena mivoaka dia noharangaraniko teo fa tsy misy olona. Afom-patana ve le izy sa labozia mirehitra inspecteur? Jiro jabora ao anaty tavin-jiro kaomisera a! An? Zany e! Andao hoe hojerentsika izany inspecteur a! Hein! Ohatran'ny mahalasa saina ihany mantsy izany. Ah! Andraso hoe aloha inspecteur a! Henonao ve izany? Toa mandre feo kodiaran-tsarety mantsy aho izany. Eny tokoa a! Toa tsy nandalo antsika teto kory le sarety inspecteur fa Tao ao fotsiny dia nijanona? Ka za koa aza ange mba gaga kaomisera e! Mahaliana. Sao mba diso fipetraka ary isika fa tokony tany alohaloha tany ny andry e! Zay tokoa angamba fa aa aa andao aloha ho jerena amizay zay trano nambaranao teo zay e! Amin'ny firy moa zao? Efa amin'ny 11 latsaka fahatelony a! Raha ny voalaza anefa dia misasakalina ny fandalovan'ilay sarety eto ka nahoana no zao sahady ka? Ka tsy mbola misy mazava daholo ny amin'izany kaomisera. Fa zao, io le trano io. Ha? Tsy misy jiro araka ny fahitahanao azy ny ao an-trano. Ary somary sintomy kely ange fa mihidy lakile mihitsy angamba izany varavarana izany e! Izany ve kaomisera? Ede! Sintomy dia jereo e! Oay! Mahagaga izany! Aa! Andao aloha hojerentsika ny manodidina rehetra sao mba mety ahafantaran-javatra ihany an! Mahagaga ihany mantsy ity trano voadidina kirihitra ity ko! Angaha dia tsy nahavita nisoroka mihitsy ny tompony no avela ho lobolobo toy izao izy ity? Ka hono hoa kaomisera, Aa! handrehitra jiro ve isika sa handeha fotsiny amin'izao? Aa! Aza arehitra aloha ny jiro inspecteur fa aleo mandeha fotsiny amin'izao tsika. Milaza aminao ihany aho rehefa tokony harehitra izany. Fa ny fitaovam-piadiana kosa aza esorina eny an-tanana mihitsy a! Tsy fantatra mantsy izay hiseho tampoka eo. Eny kaomisera. Aza mandroso aloha ianao inspecteur a! Raha mety aza dia aleo milahatra isika. Fa misy zavatra mampiahiahy anao angaha komisera? Izany tokoa. Jereo fa misy zavatra mandidona mainty be io anoloantsika io izany. Ka ho jiloviko ve sa ahoana? Aa, andraso aloha ka! Aleo mandady amin'ny tany isika dia manantona moramora eny. Rehefa tena eo akaikiny isika dia izay vao tsilovina. Amin'ny firy aloha izao ny famantaranandro iny aminao iny? Ny anao mantsy no mazava alina. Efa amin'ny 12 latsaka fefany e! Ah! Mbola misy fefak'adiny izany fa andao aloha hojerena io zavatra io e! Samia mikorisa moramora. Andriamatoa Kaomisera. Ahoana? Voatsapan'ny tanako ilay zavatra. An? Toa ohatran'ny grillage izany izany raha tsy diso aho ko. Izany ve Inspecteur a? Eny e! Ataovy eto ange ny tananao e! Marina izany! Dia mety ho fefy ity sa tranon'akoho? Tsy lova io Inspecteur a! Andraso aloha Kaomisera fa ohatran'ny mandre zavatra mikasokasoka any anaty bozaka any izany a! Asa ianao raha mba mandre an'izany? Henoko tsara ka! Ary avy ato aorianantsika ange izy izany e! Andao haingana hamonjy an'ry zoron-trano ry aloha tsika e! Dia avy eo isika miandry ny handalovany. Dry! Ary nankaiza? Aza mihetsika mihitsy ianao Inspecteur fa aleo andrasana kely aloha. Mitampify tsara amin'ny rindrina ianao e! Njay le feo tsarety kaomisera. Vonjeo e! Vonjeo! Han! Oay! Misy feom-behivavy miantso vonjeo koa izany. Andao hojerena haingana fa any amin'ny arabe any izy izany e! Andao ary e! Tena mangina be eto kaomisera a! Le feo tsarety teo aza toa tsy heno intsony izay niafaraniko. Raha tena sarety tokoa aloha le henontsika teo iny a, dia tokony mbola tratra teto e! Dia ho marina tokoa ve kaomisera ny amin'ilay hoe saretin-dolo? Aa, tsy mbola nahita porofo aloha isika hatreto manamarina na mandiso an'izany. Ny feo kosa anefa dia niarahantsika nandre teo. Dia ahoana koa izany ny amin'ilay feom-behivavy niantso vonjy teo e? Mety ho nahazo tovovavy indray izany izy raha araka ireny voalaza tamin'ny gazety ireny an! Ny mahagaga ange inspecteur dia tovovavy iza no sahy handalo irery eto amin'izao andro misasakalina izao e! Ny toerana anefa sady mangina no feno kirihatr'ala sy akaiky fasana. Ka iza moa no mahita kaomisera na avy namonjy alim-pandihizana tany ho any ohatra dia handeha hody? Humm! Toa tsy mino an'izany inspecteur a! Ny tsaotsao mandeha eny ho eny fotsiny aza dia efa mahatonga ny olona ho mailomailo, mainka fa lohateny mibaribary an-gazety ireny ve dia mbola asahin'ny tovovavy mandeha irery eto ihany? Ka feom-behivavy ahoana ary ilay teo raha izany e? Sa mpamosavy ve? Na matotoa tokoa no mangalatra olona ety e? Ny fanadihadiana ataontsika no hamaly an'izany fanontaniana izany Inspecteur a! Andao aloha samy hody hisaintsaina isika dia ho hita eo indray ny hanohizana azy amin'ny manaraka. Ny alina rahateo ity efa ho lasa. Ary maninona moa kaomisera raha andalovantsika kely aloha ilay trano atsy mialohan'ny hialantsika eto a? Ohatry ny manitikitika ny saiko be ihany ny amin'izay ko. Aa, zao e! Aleo manokana fotoana iray hafa mihitsy isika inspecteur amin'io a! Amin'izay fotoana izay, ny atoandro mihitsy isika dia efa manara-maso ny ety amin'ny manodidina ety. Brigadier! Inspecteur! Eto aty amin'ny birao kely ange ilay tovolahy amidy ao e! Voarainy amin'izay Inspecteur! Brigadier! Inspecteur! Mahita aty kely ange ny antontan-taratasin'ity olona ity e! Voarainy amin'izay Inspecteur! Eny ary Andriamatoa Tojo. Ataoko fa nisy nisaintsainanao angamba izay fotoana nijanonanao tao izay an! Vonona hamaly ny fanontaniako am-pahatoniana amin'izay ianao? Ka inona moa ny havaliko anao eo Inspecteur a? Efa nambarako anao ange fa tsy mahalala na inona na inona mikasika an'iny raharaha iny aho e! Mbola tsy mametraka fanontaniana akory ve dia efa fandavana no ataonao tonga aloha? Fa inona marina aloha ny afeninao amin'iny raharaha iny e? An? Tsy misy Inspecteur a! Za aza ange mbola mametraka fanontaniana ny amin'ny tenako foana hatramin'izao e! Ka iza marina aloha iny tovovavy niresaka taminao teny ambony ranomasina iny ka? Olon-tianao sa mba nifampiresaka taminao fotsiny? Ka eo indrindra anie no mampisalasala ahy Andriamatoa Inspecteur e! Vao tamin'iny fotoana iny aho no nahita sy nihaona tamin'iny tovovavy iny, nefa efa nifamboraka fitiavana sahady izay. Dia inona no mampisalasala anao amin'izany ka? Angaha moa tsy fomban'ny olon-drehetra izany? Ekeko izany Inspecteur fa nenay anie tsy nisy fahasarotany mihitsy fa nizotra milamina fotsiny e! Vao nitory fitiavana taminy aho dia nanaiky avy hatrany koa izy, tsy nisy olakolaka mihitsy. Ka inona no tokony hagaga anao amin'izany e? Mahatonga eritreritra an'izany hoe sao mba nisy tetika maizina nomanin-dry zareo hamelezana ahy tao ambadik'izany ko. Ka tetika maizina ahoana Andriamatoa Tojo a? Eo ianao milaza fa tsy mahafantatra an'ireny olona ireny akory. Ry zareo koa mety tsy mahalala anao, ka hamely anao amin'inona izy? Aiza moa ny ahalalana izay any an-tsain'ny olona any Inspecteur a? Raha misy an'izany ary, nahoana ilay tovovavy no nentin'ny olona e? Eny e! Tokony efa nataony taminao ange izay tiany hatao teo satria efa latsaka tao anaty vovony ianao raha izany no izy e! Ny mifanohitra amin'izany anefa no niseho. Avy amin'izay ange no nahatonga ahy hitondra anao teo e! Tsy fantatro intsony Andriamatoa Inspecteur a! Fanina ny lohako! Ha! Angaha vitan'izany izy ity Andriamatoa Tojo a! Ny ahiahinay polisy izao dia mipetraka any aminao. Satria nahoana Inspecteur a? Maro ange ny fahaverezan'ny tovovavy teto izay tato ho ato e! Araka ny fahafantaranay azy dia tambajotran'olona maro mihitsy no manao azy io ka mety anisan'izany ianao. Tsy marina kosa izany Inspecteur a! Za ndray ve zany no lazainareo fa nanao tsikombakomba tamin'ireny olona naka an-keriny iny tovovavy iny? Ka inona ary ny marina e? Tsy hitako marina mantsy izay fiarovan-tenanao ankoatry ny hoe tsy mahalala n'inon'inona. Ny fanina ohatr'izany mantsy dia fomba mpanao heloka rehetra ihany koa e! Noho izany tsy ampy hanadiovanao tena velively an! Samy miozona eto mihitsy aho inspecteur fa tsy mahalala na inona na inona aho. Noho ny fitiavako an'iny tovovavy iny madiodio no nanatonako azy teo. Za aza ange mba nisakana azy ihany teo fa nasian'ilay tovolahy totondra e! Ataoko fa tazanao tsara angamba ireny. Aa, dia miala tsiny Andriamatoa Tojo fa voatery hitazona anao foana aloha izahay mandra-pahitana an'izay marina amin'izao raharaha izao a! Mampisalasala be ihany mantsy izany resaka ataonao amiko izany. Inona ary no mampisalasala anao amin'izany Inspecteur? Tsy mino ny teniko mihitsy ve ianao hoe tsy mahalala na inona na inona ankoatra ny voalazako taminao ireo aho? Sarotra amiko ny hino an'izany Andriamatoa Tojo a! Nahoana ary ianao no saika nandositra fotsiny nony natoniko teo tamin'iny fotoana iny, raha marina fa tsy nindray tsikombakomba tamin'ireny olona naka an-keriny an'ilay tovovavy ireny ianao ka? Ka natahotra aho tsinona ko! Neveriko fa mbola naman-dry zalahy ihany ianao. Ka izy aza teo sahanao nitoerina ka raha nivelonao fa namany aho tsy namely anao koa fa niomana ny hiala? Izany ange no nilazako teo hoe manafin-javatra ianao e! Tena tsy mahay aho a! Aoka anefa ho fantatrao fa polisy izay ka tsy azonao amidy amin'izany velively e! Brigadier! Inspecteur! Ento any aloha ity fa mbola hoheverina ny momba azy e! Oka marina e! Ka nanahoana ihany ny fanadihadiana an'ilay tovolahy, Inspecteur? Tena tsy nahitana mangirana mihitsy, Commissaire. Izany ve? Mafy vava be nenao lahy. Mbola ho avy ny andro hitenenany fa zao no niantsoako anao, Inspecteur. Eny, Commissaire. Hidina any amin'ilay toerana malaza ho misy mpangalatr'olona indray isika dia izao, omano daholo ny fitaovana izay ilaintsika. Efa vonona mandrakariva izany Kaomisera a! Eny e! Ny fitaovam-piadiana angamba no vonona ao fa mila zavatra hafa koa isika Inspecteur a! Hanova paikady isika amin'ity indray mitoraka ity. Ka inona daholo izany Kaomisera? Hay ve! Izao Inspecteur no izy a! Akanjo malabary sy satroka tsy be sofina ho ahy, miampy kapa kiranil. Ny anao kosa, izay akanjo lamaody ny tanora amin'izao fotoana izao nanaovanao. Voaray Commissaire. Izao ankehitriny izao ianao dia efa mikarakara an'izany an? Eny tompoko. Alaivo ampitam-bola ao izay vola fantatrao fa ampy an'izany. Rehefa midina any aho manao sonia azy. Voaray Commissaire. Ohatran'ny be olona mivezivezy indray ange ity lalana ity izany kaomisera e! Ora fodian'ny mponina izao ka tsy mahagaga inspecteur a! Any ho any amin'ny amin'ny enina sy sasany any vao tena mangina tanteraka ity lalana ity. Fa manomboka izao isika dia. Aoka mba tsy hifampiantso amin'izany anaram-boninahitra izany intsony aloha an! Antsoy hoe Rajoro fotsiny aho dia efa vita. Torak'izany koa aminao. Mazava izany e! Fa ahoana aloha ny paikadinao amin'izao e? Ho fantatrao miandalana eny ihany fa araho fotsiny izay ataoko e! An! Ty izao misy tovovavy fa andao aloha hampiresahantsika. E! Azafady ange ianao ramatoa kely e! Ahoana izay tompoko? Sao mba mahafantatra olona mahay mitsabo ireny re ianao eto e? Manan'olana mantsy ity zanako lahy ity ka mba tiako hojerena amin'ireny ko. Ah, mpimasy izany tadiavinareo raha azoko tsara? Ah, zay indrindra ramatoa kely. Mety misy an'ireny ve eto amin'ity tanànanareo ity? Ie, misy fandehanan'ny olona aloha etsy ambonimbony etsy e. Ah, hono hoa. Eny tompoko. Mahay tsara ve izany ramatoa kely? Ny amin'izay indray aloha dia tsy fantatro an. Izaho mantsy tsy mba mpamonjy an-dreniko. Ah, mpivavaka izany ianao? Ry zareo ireny mantsy toa hoe fady mamonjy mpimasy ko. Fa raha tsy hahadiso, iza aloha ny anaranao e? Hay ve! Volana tompoko ny anarako. Ah, dia faly mahafantatra anao izany aho ko. Izaho kosa Rajoro ny anarako. Dia ity zanako lahy ity Tony. Hay! Fa inona hono ny aretina mahazo azy io radada? Izy io aloha tsy dia tena hoe aretina e! Raha ny fahafantarako azy izao a, dia akasiparina ataon'olona fotsiny ilay izy. Hum! Tsy mety mahazo zara mihitsy mantsy izy io kanefa mba tiako hananjafy kely amin'izay aho ko. Sao mba saro-kenatra kosa izy ko. An! Ohatran'ny mba miresaka ihany aloha ny adala io fa izay tsy fantatro e! Izay tovovavy mifanerasera aminy anefa tsy ampy iray volana akory dia efa mandao azy. Izany ve? Mampalahelo tokoa ange izany e! Fa io aloha io ilay trano e! Tsy fantatro raha havahan'ny olanareo ilay olona ao na tsia. Fa toa mba maromaro ihany mantsy ny olona mandeha ao aminy ao. Fa lehilahy sa vehivavy ilay mpitsabo ao ramatoa kely? Lehilahy lehibe izay no ao. Hay! Angamba mety ho efa zokinao mihitsy angamba izy ko. Ah! Misaotra anao ramatoa kely a! Fa hono hoa? Eny tompoko. Ianao angaha mbola any ampovoan-tanàna ambony any no mipetraka? Eny tompoko. Andao letsy izy aterina aloha a! Toa efa manomboka ho alina mantsy ity ny andro ko avy eo isika roalahy miverina eto ihany. Ny trano rahateo ity efa hitantsika ko. Andao ary e! Aza misahirana manatrara ianareo radada fa za ange efa eto an-tanàna e! Nareo vahiny indray ve no hanatitra ahy? Na dia izany aza ramatoa kely a! Mila mailo foana anie amin'izao fotoana izao fa efa maro ny mpangalatr'olona e! Indrindra ny tovovavy toa anareo. Hay! Amin'izao andro mbola mazava izao koa ve dia hisosahanao an'izany e? Mba rehefa hoe misasak'alona angaha hoe? Eny e! Fa tianay koa ny mahita ny tranonao ka! Mba afaka mitoby ao aminareo ve izay anio alina raha sanatria tsy voavaha trano ao? Ah, tsy olana izany ka! Mety! Ah, tsy maninona mihitsy! Andao fa atoroko anareo ary ny tranonay e! Hay! Dia miverena raha sanatria tsy voavoa trano tokoa nareo. Misaotra indrindra e! Manahirana mantsy aty aminay aty ny mivenjivenjy eny an-dalana eny amin'ny alina. An! Fa misy inona ramatoa kely a? Sa miambina ny andrimasom-pokonolona aty aminareo? Aa, tsy dia izany fa malazalaza ratsy izay ihany mantsy ity tanànanay ity ko. Amin'inona moa izany ramatoa kely? Angatra sa mpamosavy sa mpangalatra? Ny mpangalatra indray aloha dia tsy misy e! Fa ireo karazan-javatra roa ankoatran'izay nambaranao teo no mampanahy. Angatra sy mpamosavy ve? Izay indrindra. Teto aminay teto ange no voalaza fa nahavery an-javony an'ireny tovovavy voalaza fa very ireny hono e! Hono ve izany sa tena marina e? Izany hono aloha e! Aa ary andao aloha handroso nareo fa ity ny tranonay e! Aa aleo re zay hiverina any amin'ilay toerana teo anaka sao matory ny eo ka zay vao tena tsy ho voavoa trano eo ko. Mandehana tokoa ary e! Fa miverena aty raha ohatra ka hoe sanatria tsy voavoa trano any an! Eny re ramatoa kely ô! Misaotra indrindra! Milamina ny amin'iny an! Fa andao aloha isika hiatrika an'le saretin-dolo sy le trano mistery ary amin'izay. Azonao moa ny antony nampiresahako an'le tovovavy teo? Fantatro tsara ka! Izy no atao fakana renseignement sa tsy izany? Mazava tsara aminao. Fa zao ny paikady atao an! Tsy mijerijery ny manodidina fa avy dia mandondona. Ny fihetsika tsy miova fa toy ilay teo iny ihany e! Voaray kaomisera. Ody ô! Aiza izay olona e! Ohatra e! Ary ohatran'ny tsisy mamaly anie izy izany e! Mandehana ianao mijery ny manodidina rehetra any aloha fa za handondona eto ihany e! Ahamarino raha mihidy tsara daholo ny varavarankely rehetra a! Eny ary e! Lasa ray aloha! Aza mijanona ela any anefa ianao fa miverena raha vao vita izay atao any a! Hum! Oay! Mivoha ho azy izany varavarana izany! Maizina be ny ato an-trano a! Tsy misy jiro ohatran'ilay indray mandeha ery. Misy tsara daholo ny any kaomisera sady milamina. Dry! Hay ve mivoha ity trano ity e? Vao nandondona dia nivoha azy izy teo ko! Fa aiza aloha ilay jiro fanao am-paosy any aminao iny e? Aleo hotsilovina aloha izay ao an-trano ao. Ity ary e! O! Fandriana zao io tazako eto io. Dry! Fa misy inona kaomisera mitoraka be enao a? Andao hiditra aloha e! Oka samy ho mailo tsara anefa fa tsy fantatra izay ao a! Eny kaomisera. Tena misavoritaka be ny ato an-trano ato izany e! Ohatry ny hoe nisy fifanjevoana izany teto raha izao fijery azy izao. Ataovy mitaratra aty hoe iny jironao iny ry Tony e! Inona? Zao? Dry! Kaomisera, ary toa akanjom-behivavy daholo anie ireto miparitaka ireto izany e! Ka reo indrindra no tiako hojerena e! An! Zipo izao ity eto amin'ny tany eto akaikin'ny tongom-pandriana ity. Eny hoa, jupe plissé mena. Ahoana? Hum! Mampitamberin-javatra ao an-tsainao angaha ny fahitana azy io? Aleo hoe jerena ihany iretsy sasany iretsy e! Amboniny angamba io e! Akanjo bretelle fotsy dia reto izany le fanao anatiny ee! Raha izao anie nisy fanolanana vehivavy izany tato raha izay no izy an! Mety ho izany an! Fa amin'ny firy aloha izao ny ora any aminao e? Amin'ny folo alina kaomisera. Mbola misy fotoana fa andao aloha hojerentsika kosa izay ao an'efitrano ilany ao e! Ataovy an-tanana tsara foana anefa ny fitaovana an! Ohatran'ny mandrifa mindran'olona ange azany rajoro any ivelany any e! Henoko tsara ka! Hiditra ato angamba izy izany fa zao no izy an! Samia mandray zoron-trano aloha dia eo tsika miandry izay hahatongavany. Ary toa niditra ny anao fa lasa nankaiza e? Mety mba mailo koa izy e! Fa zao, andao isika hiala eto a! Ato rahateo tsy misy afa-tsy korotan-tapa-kazo. Jereo fa izy daholo ireo anaty harona mifanaingina eo anjoron-trano akaikin'ny joroko teo ireo. Andraso aloha fa reto akaikiko reto koa anie misy korotan-javatra e! Avelao ao daholo fa andao aloha le olona teo no arahana e! Mbola ho hitantsika miandalana eo ihany ny amin'izany. Oay! Injay zato ry zareto fa mandeha. Taraiky isika raha izany fa andao haingana e! Amin'ny firy indray moa izao? Ka izao anie vao iraika ambin'ny folo sy fahefany e! Aza tonga dia mivoaka fa jerijereo tsara aloha izay ao ivelany ao an! Milamina fa andao e! Efa miha-lasa an-davitra ihany izany feo kodiaran-tsarety izany mantsy ko! Andao ary e! Tonga dia hazakazaka mandra-pahatratrarantsika an'ilay sarety an! Ndao! Oay! Mitandrema ihany ianao fa misy mitora-bato ange avy any amin'ny fasana ambony any izany e! Tssy! Misy olona ao raha izany no izy fa ndao hizara lalana roa isika roalahy e! Ianao hoa manaraka an'ilay sarety fa za hijery an'izany. Aleo hifanatrika ao kely izay e! Eto ihany ny fotoana rehefa samy mahavita ny andraikiny avy eo a! Voaray. Ka manahoana ny asanao tany Inspecteur Tony? Hitanao ihany ve le sarety sa ahoana? Tena efa tsy tratrako intsony le izy Commissaire a! Fa ahoana e? Angaha tena mandeha mafy mihitsy le izy? Tena tsy fantatro re fa vao dify tao ambadikin'io filàna io izy dia tsy reko intsony ny feony. Zany ve? Niezaka nanaraka ihany aho saingy tsy nahita n'inon'inona intsony e! Mety tsy nanohy kosa angamba fa nijanona ho ao e! Raha tsy izany ve dia hanjavona fotsiny eo? Ka izay aloha no tsy fantatro e! Fa ny anao aloha nanahoana e? Hita tao ihany ve le nitora-bato ireny? He! Fampitahorana fotsiny neny ireny fa tsy sahy nifanatrika akory e! Niekarako tao mihitsy fa tsy nisy sahy niseho! Huh! Fa ny firy indray aloha izao e? Ka efa mahery dimy anie izao ny misasakalina e! Ss! Andao isika ho any anaty fiara dia ao isika mitazatazana manodidina fa manao adin'ny kanosana ianao e! Haka hafanana kely aloha dia avy eo tsika miverina mijery farany an'ilay trano etsy. Raha mbola tsy misy n'inon'inona ihany moa dia mody izany isika ko! Ody ô! Ho avy ô! Oay! Ary taiza nareo tamin'ny alina nandrasana fa tsy niverina anie e! Sa afaka natory tao amin'ilay olona ihany? Zahay angaha nahita olona tao akory e! Dia taiza izany nareo no natory? Oh, nivenjivenjy eraky ny tanànako. An? Dia tsy naninona ve? Ka zao izay hitanao zao ko. Ny tiako holazaina hoe tsy nahita zavatra hafahafa ve nareo tany? An? Fa zavatra hafahafa inona aloha ity lazainao e? Andao aloha e, mandrosoa aloha aty an-trano e, dia aty miresaka tsara. Misaotra ary e. Nareo rahateo koa angamba votokantsika mandrak'alina e. Andao handroso hono ry se a! Ia, dia mipetrapetraha fa haka zavatra mafana ho anareo aho aloha e. Misotro kafe nareo a? Ie, ny ahy dite e. Izaho misotro ka. Hay, vetivety fotsiny aho. Mivavaka tokoa ny olona ato fa jereo ny lakorasin'ny sary masina ery amin'ny rindrina ange e! Ary izy irery ve izany no mipetraka ato fa toa tsy misy afa-tsy fandriana iray ihany izao no eto e? Sao dia mba ianao kosa ara no tokony ho namany ato e! Tsara tarehy ihany ange ilay izy e! Ny toetrany koa raha izao dia hita fa tsotra a! Ianao ity koa dia mba be vazivazy ka! Aa! Aza atao an'izany raha mazoto ianao ka! Inona moa ny vato misakana anao eo? Ehe, ny asa aloha no mbola manahirana fa karazan'ny ambinambin-javatra izany e! Angaha kosa moa dia hanariana ny asa izany e! Vao maika aza izany fandrisika lehibe ange e! Ah, azafady fa somary naharitraritra kely ah! Aa, tsy maninona ka! Mbola naveriko nafanaina mantsy ilay izy. Ah, reto ary dia samia manao siramaminy e! Dia misaotra betsaka amin'ny fikarakarana ramatoa kely a! Enga anie ianao ka hahazo vady hiadanana. Misaotra betsaka radada a! Mba resaka fotsiny ny ahy iny fa hay moa ianao izany ka tena mbola tsy manambady tokoa? Aa! Nanana ihany aho radada fa efa nisaraka. An! Nisara-bady sahady ve ny tovovavy tanora kely toa anao izao e? Ka izany no izy rehefa sendra ny maditra e! Hah! Mampalahelo izany ianao ramatoa kely a! Ianao io moa izao tsy any ho any amin'ny 25 taona any raha misy? Hah! Ary tena hainao mihitsy ny maminavina ny taonako an! Dia mbola tsy niteraka izany nareo roa raha izay nisaraka izay e? Tsy dia tena hoe vady loatra ange ny nitondrany ahy Radada raha ny tena marina e! Fa inona ka? Aleo angaha atao hoe amponga mihantona? An? Rehefa manimanina dia raisina indray. Hatramin'izao ve mbola manao an'izany ihany izy sa efa mba nijanona? Araka izany nambarako anao teo izany hoe raisina rehefa manimanina e! Ah, indray kosa. Misy hatramin'ny dimy na enim-bolana aloha any dia tonga indray avy eo. Indraindray iray volana. Misy aza isan-kerinandro. Dia manaiky ataony an'izany ve ianao ramatoa kely volana kanefa Tovovavy anisan'ny tsara tarehy toy izao? Ka ho afaka ho aiza moa eo anatrehan'ny hery sy tanjaka e? Dia aiza io vadinao io amin'izao fotoana izao ka? Any izy any. Mandehandeha sy miliba amin'ny fiainany any ka ho aiza moa e? Mbola misy ihany ny olona tsy mifaditrovana ohatran'izany amin'izao fotoana izao an! Amin'izao indrindra ary vao tena mihabetsaka izany Radada a! Indrindra hoe mihamahery setra. Fa tsy aleo ve nareo aloha mitsotsotra e? Eny tokoa. Mitaky mihitsy angamba izao ny torimaso e? Raha tsy manahirana anao ramatoa kely a! Raha zanako lahy koa ity efa matory am-pitoerana fotsiny ko. Tsy manahirana Tena ka. reraka ko. Ao fa alamiko vetivety fotsiny ny fandriana dia mahazo tory eo nareo e! Raha tena raiki-tory eo tokoa izany izahay dia ahoana moa? Aa, tsy maninona fa dia mahazo fahafinaretana ka inona indray moa? Eny arako. Za rahateo tsy ho afaka andeha hivarotra. Hay mivarotra ianao? Eh, tsy maintsy mamelon-tena e! Mivarotra inona ianao? Miantoka trondro any amin'ny mpanarato eny amoron-dranomasina eny aho dia amidiko any an-tsena. Fa ametrahako vary sy laoka eo nareo mba andrahoinareo rehefa mifoha any amin'ny atoandro any. Hay! Dia atoroko anareo koa ny fitoeran-dakile. Misaotra indrindra e! Tena natory be ange se tato zany e! Zaza ity efa avy taiza? Tena natory be mihitsy aloha e! Ah, fa amin'ny firy aloha zao e? Amby 12 sasany atoandro. Ohatray! Tsy mahatsiaro atoandro mihitsy eo amin'io fandriana ny volana io a! Zay indray ianao a! Ny alako tety aza angamba tsy henon'i se akory. Fa efa avy taiza tokoa aloha ianao e? Efa avy nijery ny zava-misy marina tary amin'ilay trano tary aho izao. Izany? Dia inona no hitanao tany? Hum, tsy mbola nisy aloha hatramin'izao. Toa tsy mipetraka ao akory ary izany olona izany ko. Dia sanatria ve izany mandainga amintsika volana e? Ze iray alehany na mandainga tamintsika izy a, na misy tokoa io olona io fa tsy dia mazavazava loatra ny aminy. Hum. Dia ity volana ity izany no tokony ho fotopotorantsika mafy sy mety mahafantatra ny tsiambaratelo ihany raha izany ko, fa saingy manafina. Marina mihitsy izany Inspecteur a! Iza no mahita na mpitsikilon'ireo jiolahy koa izy dia mody mandray tsara antsika mba hanavahany fihetsika faran'izay kely ataontsika dia mba hahafahany mampita an'izany amin'ireo namany e! Ka tokony hanao vela-pandrika dieny izao ange isika raha izany e! Zahay mihitsy! Allô? Misy vaovao angaha brigadier? An? Taiza hono ny very ary tamin'ny firy? Asaivo mametraka fitarainana aloha ry zareo e! Eny e, raiso ao aloha e! Mety efa ho tsy ela izay ny aty ka! Ok! Fa misy inona hono e? Misy ray aman-dreny very zanaka indray hono tonga ao e! Tena mandravarava mihitsy nge zany mpangalatr'olona izany tato anatin'ity vakansy ity e! Ka mety manararaotra an'ireo mpanao vacances maro be koa angambako. Angamba? Fa ahoana aloha ny fandaharam-potoanantsika e? Rehefa any amin'ny birao indray izany no mahita an'izany e? Mila mankany an-tsena isika dia araha-maso daholo izao olona rehetra mifampiresaka sy mifanerasera amin'ny volanao aloha. Hay, ndao ary e! Oay! Andraso e kaomisera. Fa misy inona inspecteur? Nahoana moa raha nametrahantsika fitaovana maka sary sy feo teo teo alohan'ny handehanana ka? Nitondra angaha ianao? Misy ao anaty fiara ao ka! Andraso fa alaiko vetivety. Haingana ary ianao maka an'izany fa mbola mila fotoana maharitraritra ny fametrahana azy a! Vetivety aho kaomisera a! Kaomisera, hitanao ve iry? Inona e? Iny e, tsy volana ve iny miditra amin'ny fiara quat-quatre iny e? Ah, hitako iny inspecteur, izy mihitsy iny. Dia ahoana ny atao? Tsy maintsy manaraka an'ireny izany isika. Eo mihitsy ny efa nahiko. Tena tsy nampoiziko mihitsy iny kaomisera a! Mahafantatra. mahafantatra antsika hoe polisy mihitsy angamba volana iny fa mody fanina a! Za ange efa milaza aminao foana e! Ah, iny misy taxi aloha fa sakano e! Loza fa nentin'ity olona ity ato amin'ilay trano feno fanafody gasy ity aho. Andray. Ary tsy misy n'iza n'iza anefa ato. Ny akanjoko nasainy nesorina daholo. Fa ataony inona ato ary aho e? Dia sanatria ho aolany ato ve za? Ah! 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 Loza! Vao afaka ny akanjoko dia torana ity. Inona re ny ataoko e? Marina tsy lazain'ny olona fa za zao no namono an'ity raha misy mahita izao. Aa! Aleo aloha kosehina ihany e. Nefa inona koa moa no ilako raharaha amin'izany e? Aa, avelako eo dia handositra aho fa vita izay ka. Aa, tena marina ka, andeha handositra aho. Ao amin'io trano io ry zareo no niditra inspecteur fa andao haingana. Ka manaraka anao ve za commissaire? Ianao mitazatazana amin'ny manodidina fa za niditra ao. Voaray commissaire. Aza misy mihetsika! Ataovy ambony ny tanana a! Dry a! Toy Dada Rajoro? Nefa tsy basy ve iny tanana iny e? Kaomisera Rajoro no manoloana anao ramatoa kely volana a! Ko, kom, kom, kaomisera? Kaomisera Rajoro! Fa ahoana e? Tsy azoko an! Inona no mahataitaitra anao e? Ka mahagaga ahy zao ko! Aza mody adala eo ianao ry Volana a! Izy io tovolahy io, ary inona marina no saika ataonareo tato? Tena tsy fantatro tompoko fa hitany teny an-dalana aho dia nitereny hanaraka azy dia izao tonga aty izao. Ee, aza manao lainga marivo tototra ry Volana a! Olona tsy fantatrao ve dia nekenao iarahana aty? Tena marina e! Tsy mandainga aminareo aho. Ny akanjonao ary reto efa afaka daholo ko. Ha! Sa mpivaro-tena ianao? Aa tsia a! Tena tsy mpivaro-tena aho. Ka inona ny marina e? Dia maninona koa izy io izao? Tsy fantatro fa notereny hanala akanjo aho kanjo vao ny ambony fotsiny ny afaka dia izy io torana teo io. Aa, misy zavatra tsy mazavazava mihitsy ao ambadik'izao raharaha izao ka. Tena tsy mahafantatra tompoko o, tena marina e! Tsy mandainga aminareo aho. Milaza tsy misy mahafantatra daholo nareo izay anontaniana ka zao a! Inspecteur a! Eny commissaire. Afatory aloha io dia any amin'ny commissariat mifanazava. Milaza azy ho fetsy sady mafy vava reto e! Tena tsy nanao ininona tompoko ô! Te tena mifona aminareo aho e! Aiza no tsy hilaza ny marina eo nefa rehefa voatery any e! Ary tandremo fa efa tafatsangana aoriana ilay ranamana nitorana teo iny commissaire a! Ary mody torana fotsiny izany ny adala teo an! Andraso anaovako azy fa toa mitady hanohatra ahy le ty izany! Zany ny an'lah! Oay le ty mitady lalana handroso ity commissaire! Sakano inspecteur a! Oay! Oay! Jereo e! Tena tafaboritsaka iny ko! Tena hakingan'izay jiolahy zany marina mafy! Ny loza koa dia toy ny rivotra mihitsy anie nisintonana iny volana teo e! Milalao fanafody marina ireny a! Ohatran'ny voan'ny fandrekirekena fotsiny isika! Aiza anefa ny tsy ahazahoana an'ireny e! Tsy mahalala polisy angaha? Ahoana izany ny ataontsika fa votsotra ity ny azy e? Ataontsika samy balala mainy andro ireny ka rehefa tsy azontsika anio a, tsy maintsy azontsika ireny rahampitso inspecteur a! Efa manokatra ny lalana ahitantsika ny marina izao aloha e! An! Fa nanahoana aloha ianao teo e? Aa! Tsy nahavoahangy izy fa ny fifandonanay teo no nampianjera azy teo e! Tsy nampoizintsika koa izy teo an! Fa zao e! Dia ny mbola ato ihany isika dia andao ho jerena daholo ny ato an-trano sy ny manodidina azy rehetra. Aoka samy ho mailo tsara anefa fa jiolahy no fanarina amintsika a! Kaomisera, An? avia ange ianao dia jereo fa jereo, taolam-paty daholo ireto. Fa taolana ahoana daholo koa ary ireto e? Tsy taolana anefa izy ireto raha izao fahitako azy izao a! Izany ve? Ka lava sady lehibe daholo tokoa anie ireto izy ko! Mety ho taolan'omby angamba izy ireto e! Ka tsy omby iray mihitsy angamba? Maromaro ihany mantsy izy ireto ko! Mety mifangaro halatr'omby koa angamba izy ity raha izao no izy. Dia iza marina ary no tena tompon'antoka amin'izao e? Ho hitantsika eo e! Iza ary aiza koa ilay rangahy be voalaza fa hoe tompon'ity trano ity? Mety ho misy tokoa izany, nefa mety ho resaka fandrebirebena saina fotsiny, fa ny tena marina dia trano fierehan-jiolahy ity trano ity. Dia ahoana koa izany ireto karazam-panafody gasy ireto ka, an? Fiarovam-batana ohatra, na fanaovana zavatra hafa koa e! Mbola tsy fantatra aloha hatreto. Tena iray tsikombakomba amin'ny jiolahy ange izany volana raha izany e! Tsy isalasalana io inspecteur a! Tadidinao moa le zipo mena hitantsika tato indray mandeha iry e? Tadidiko tsara iny kaomisera fa ahoana? Raha ny fijerinao azy iny sy volana ve tsy tokony ho antonona azy tsara izy iny? Hum, izany hoe te hilaza ve kaomisera fa azy iny? Zay mihitsy! Zany no manaporofo fa naman'ireo jiolahy ireo izy! Zay aloha ny fahitantsika azy izao fa ho hita eo ny tohiny e! Tsy mbola tena voaporofo koa ange izany fa eo andalam-panadihadiana isika aloha izao e! Ndao aloha handeha. Any an-tranon'i Volana ve no jerentsika? Izay indrindra. Ary toa tsy lasa aty re ny kaomisera? Tsy maintsy niala nenina taty aloha isika e! Jereo hoe ao amin'ilay toerana fametrahany azy ve ny fanalahidy? Andraso e! Hum? Io ka! Midika izany fa tsy nandalo teto izy ireo. Dre! Mijere kely hoe io lamba menamena anaty bozaka io. Hitanao ve io inspecteur? Jereo e! Hay! Tena mbola zipo mena indray ity kaomisera. Jereo tsara hoe na le tary ihany io na hafa mihitsy e! Tena mino aho fa le tary ihany angamba ity e! Tena sûr ianao an? Fa ahoana koa ary no ahitantsika azy ity foana e? Mety misy antony eo fa jerijereo ihany aloha ny manodidina eo sao misy zavatra hafa ankoatran'iny koa. Hum toa tsy misy n'inon'inona intsony eto ka. Ento ary iny dia andao amin'izay aloha isika andeha any amin'ilay ranamana ao amin'ny commissariat indray isika manadihady. Raha hiteny koa iny. Andao aloha fa aza manao mangidy tsy andramana e. Tena tsy nahita mangirana mihitsy angamba ny inspecteur ka nalefany ihany aho. Aleo araraotina aloha izao handehanana any amoron-dranomasina sao mba mety ho hitako any indray Meva e. Hanontaniako azy tsara mihitsy izay dikan'izao raha aty izy. Manahoana Tojo? Ah! Fa toa i Meva! Sa ny masoko no mandroroa? Za mihitsy ity ry Tojo ah! Fa ahoana marina izy ity ry Meva ah? Ny amin'inona no tianao hanontaniana? Ireny fisehoan-javatra teto amoron-dranomasina teto ireny ko! Noho iny ange dia nanjary voatazona tany amin'ny polisy tany aho e! Fa naninona e? Henoy tsara ary fa ho tantaraiko anao ny zavatra niseho teto tamin'iny e! izany a! Lazao amiko ny zavatra fantatrao ry Meva fa raha mitohy ange izao dia mety higadra mihitsy ny hiafarako e! Angaha moa mbola tsy vita e? Mbola mety misy ilany ahy matoa aho tsy avelany miala lavitra an'ity faritra ity e! Izany ve ry Tojo? Humm, fa iza marina ianao ity ry Meva? Ary inona marina no mistery fonosinao? Tsy misy mistery fonosiko izany ry Tojo fa olona niaraka tamiko taloha fotsiny iny dia mbola te hamerina ny fahiny ah! Za nefa efa tsy tia azy intsony. Mahery loatra mantsy izy dia tsy tantiko ka. Ka nahoana ianao mbola manaraka azy ihany nefa efa tsy tia azy intsony e? Araka izay nambarako anao teo izay dia mahery setra be izy iny e. Izany e? Tsy te hifamaly taminy aho tamin'iny dia aleoko nanaraka ambokony fotsiny. Ny mandany teniny mantsy no vao mainka mampasiaka azy. Dia nety nitaiza ianao tamin'iny? Hum. Niara-nisotrosotro taminy tany amin'ny restaurant fotsiny aho dia rehefa afa-po izy dia nalefany aho avy eo e. Tsy mbola tafasaraka nareo raha izany. Fa ahoana? Ka izy mbola mitady anao iny foana ka. Ianao nefa tsy sahy mandà ny teniny fa tsy maintsy manaraka foana. Te hamolaka ny saiko ary Tojo mba tsy hitodika aminy intsony aho, nefa voatery ka manaraka ihany. Izay no lazaiko anao teo hoe tsy ho afaka aminy ianao raha izao. Ampio ary aho hiala amin'iny ry Tojo raha mahita hevitra ianao fa mijaly aho. Tena mampalahelo ahy ity tovovavy ity nefa tsy hita izay atao. Tojo! Mihaino ahy ve ianao e? Mikaroka izay fomba rehetra aho fa aza malahelo e. Ary andao aloha hiala eto sao tratrany eto indray ka. Ity re ny numéro-ako raha ho raisinao fa manahirana ilay mifampitady eran'ny tanàna. Ao, raisinao? Lazao ary fa ho raisiko e. Nampiantso ahy ianao kaomisera? Tadidinao moa le feo an-tsarety henontsika andro alina be tany amin-dry volana? Tadidiko tsara ka! Malaza be indray izy io amin'izao fotoana izao. Dia ahoana hono ny ataony kaomisera? Mamono olona sa mampitahotra fotsiny? Saretin-dolo izy io raha ny fahafantarako azy. Hatramin'izao aloha tsy mbola voaporofo marina izay tena ataony fa ny fiheverako azy dia mety misy ifandraisany amin'ireo mpilalao ody ireo izy io e. Ka tokony handalina momba azy io koa izany isika aloha raha izany ko. Zahay mihitsy. Mila miverina any an-toerana isika dia mijery manokana momba azy io. Maro sahady mantsy ny fitarainana azoko amin'ny horohoro aterak'izy io. Aleo ary fa handamina vetivety ny asako aho kaomisera dia ho avy eo ihany avy eo a. Haingana ary ianao e. Mila mijery maika ny amin'izy io tsika an! Eny tompoko. Fa misy inona no miantso maika be toy izao ianao ry Mefa? Andao ampio raha afaka ianao fa loza ity e! Vonona ny hanampy anao aho fa lazao e! Andao ary fa misy namana mila fanampiana maika ary haingana ianao! Tena misy zavatra tsy mazavazava amiko mihitsy amin'ity vehivavy ity ka! Mety ho amin'ilay olon-tiany taloha indray ve izany e? Efa akaiky isika fa mandehana moramora amin'izay. Dry! Fa inona io zavatra maintimainty be io ry Mefa? Ka ny amin'io mihitsy no ilako fanampiana aminao. Fa ahoana no tena marina amin'ity raharaha ity ry Meva? Aa! Aza be fanontaniana ianao fa ao ampio fotsiny aloha hanapotika an'io sarety io. Amin'ny tanam-polo ve? Ka amin'inona indray fa ataovy re a! Sarety miendrika vata-paty. Mampihoron-koditra na ny mijery azy aza. Atao ahoana ny hanapotika an'io? Tojo a! Ianao ve hanampy ahy sa tsia e? Ka tsy fantatro akory ange izay ho ataoko e! Andao arao aho dia atoroko anao izay atao rehefa akaiky eny. Mandre zavatra mikasika. mikasoasoaka any anaty bozaka any aho izany inspecteur a! Henoko koa izany kaomisera, ary raha tsy diso aho dia avy atsy amin'ny solobolobo ampitantsika etsy izy izany a! Zao ary no izy e! Andady moramora isika mandra-pahatongavany ery amin'ry fiholan-dalana iry, ka rehefa tonga eo atao haingana izay hiampitana ny arabe, ary rehefa tafita dia hiezaka kosa isika hanantona moramora an'izao misy mikasoasoaka izao. Ahoana? Vonona? Vonona mandrakariva Kaomisera a! Ndao ary! Tsy efa akaiky ao ve le izy ry Meva? Efa akaiky io fa mitsapatsapa ihany aloha sao mahita vato na tapa-kazo vaventy ihany e. Ianao nga efa nahita? Vato lehibe ihany ity efa hitako eto aloha eto ity. Andraso fa nahatsapa koa aty e. Sady vato lehibe mihitsy a! Ento izany dia ndao ary e! Dia ahoana aloha ny atao rehefa tonga eo akaikiny e? Tonga dia zeraina amin'ireto vato ireto? Izay fomba rehetra anapotehana azy aloha ny atao e! Haingana ianao! Reto avy reto ny aza inspecteur fa miomàna ianao a! Efa vonona ka! Tonga dia atao sambo-belona izany a! Ezahana aloha ny hisambotra azy e! Fa raha tena manahirana dia voatery hampiasa fitaovana ihany isika. Ary ok aloha fa reto efa akaiky reto ry zareo. Eo amin'izay ary ry Tojo a! Manisa telo aho dia miara-mananjera ny vatony avy isika. Isa, roa. Aza misy mihetsika! Iza izany ry Mefa? Tsy fantatro fa asio any koa rehefa manelingelina e! Tandremo ny fihetsika fa basy daholo ny manodidina anareo a! Apetraho amin'ny tany ireny zavatra ireny ataonareo ireny, dia ataovy ambony ny tanana. Ho ratsy ity tantara ity ry Meva fa ndao ialana a! Voatery hampiasa fitaovam-piadiana aminareo izay raha tsy mety hanaraka baiko nareo a! Ahoana izany ry Meva a? Atsipazo any ny vato dia ndao handeha fiara handrarainao an'izany e! Andao! Aza avela hihataka inspecteur fa tonga dia asio a! Efa tsy mifanaja ihany. Tifiro! Asaivo miditra amin'izay ireo mahery anankiroa ao ireo inspecteur fa aleo za mihitsy no mamotipotitra azy a! Ka tonga dia miara-pidirina sa alefa tsirairay? Aleo hiara-hiditra eo dia hifanatrehana e! Mino aho fa efa tsy maintsy nanam-potoana koa anie ireo hiresahana talohan'izao e! Eny ary kaomisera. Voato amin'izay nareo dia ndao fa miandry anareo ny kaomisera e. Reto ry zareo kaomisera. Andriamatoa Tojo izany raha tsy diso ny fitadidiako an! Eny tompoko. Ka ahoana indray e? Mbola hodianao fanina ihany ity raharaha ity sa hiaiky amin'izay lahy? Hiaiky ahoana moa kaomisera a? Tsy mbola mazava amiko mihitsy ange ity raharaha nenjehanareo anà ity e! Zay Andriamatoa Tojo aza adalainao mihitsy a! Sa mitady inona marina moa ianao ity e? Tsy mitady na inona na inona aho tompoko fa tsy hiaiky ny zavatra tsy nataoko kosa a! Hein! Hay kosa! Ho hitantsika eo ary izany. Inspecteur! Ahoana izay commissaire? Ento any aloha ity haka saina faraparany dia mba omeo ahy kely ny mombamomba an'ity tovovavy ity. Reto ary commissaire. Ary andao ianao rangahy ty a! Ramatoa Meva! Eny tompoko. Ianao ilay anisan'ny mpanera tovovavy eto an-tanàna izany an? Sanatria commissaire a! Za aza mba lasibatra tamin'io koa. Fa ahoana ihany izy ity e? Milaza fa lasibatra sy tsy mahalala n'inon'inona daholo nareo izay tonga eto. Zany re ny marina tompoko ô. Mahagaga izany. Hirotsaka ho vavolombelona izany ianao raha azoko tsara? Fa ahoana marina aloha izy ity ry kaomisera a? Manadala ve ianao sa ahoana e? Azafady kaomisera fa tsy fantatro anie tsinona ny antony nisamboranareo anay e! Zao ary no izy ka henoy tsara an! Maro ireo tovovavy very teto an-tanàna, ka ianao no anisan'ny fantatra fa niray tsikombakomba tamin'ireo nanodina azy ireo, na nanera mihitsy aza e! Laviko izany Andriamatoa Kaomisera. Mbola sahy mandà ihany ve ianao Ramatoa kely Meva na dia efa hita mibaribary izao aza fa naman'ireo olon-dratsy ireo ianao a? Tsy misy olon-dratsy namako izany re Kaomisera a! An! I Tojo tsy namanao akory? Namako tokoa izy tompoko saingy tsy olon-dratsy velively. Manao anay ho adala ve nareo e? Tiako anefa ny milaza aminao fa tsy afaka anareo na oviana na oviana akory izao fizirizirinareo tsy milaza ny marina izao. Inspecteur! Eto aty hoe ilay zavatra naorintsika tany am-panaovana fanadihadiana? Ho avy Andriamatoa Kaomisera. Reto ry izy Kaomisera. Efa tony tsara angamba ianao izao ramatoa kely satria efa nandinika fotoana maharitra koa an! Manontany anao amin'izay ary aho, inona marina no tena ao ambadik'izao zavatra ataonareo izao an? Koa satria efa tsotra amiko ianao kaomisera dia tsotra koa ny valinteny omeko anao a! Mihaino anao ary aho ramatoa kely Meva. Tsy misy mbola mahafantatra mihitsy aloha hatramin'izao izay tena ao ambadiko izao kaomisera a! Ampatsorana no ilazako izany aminao. Na nareo aza dia tsy mahalala? Izany efa ambarako anao izany e! K'inona fotsiny ary no nidiranareo ho mpikambana ao raha izany? Mpikambana hoe? Eny oa! Zahay ve no mpikambana ao? Mpikambana ao nareo e! Tsy azonao lavina izany! Fa nahoana moa aho no terenao toy izany fotsiny Andriamatoa Kaomisera? Tsy manery anao aho fa izany no marina! Porofon'izany, samy manana zipo mena ohatran'io natoroko anao io daholo ny tovovavy ao! Izay indray aloha no tsy fantatro tompoko. Izany no izy e! Jerenao fa misy anankiray mitovy tsy misy valaka amin'io anao io mihitsy koa ity. Jereo tsara e! Na ny zaitra, na ny didiny, mitovy an! Eny tokoa. Dia iza ny anarana mipetraka amin'io tompoko? Sa ve tsy misy? Tsy mbola atoroko anao aloha izany izao satria mbola tadiaviny ilay olona. Fa misy anarana io an! Kofehy mainty toy ny anao ihany koa. Tena tsoriko aminao aloha komisera fa tena mahagaga mihitsy izao zavatra hitan'ny masoko sy ren'ny sofiko rehetra izao a! Zany re no izy e! Fa zao, mahazo mandeha aloha ianao zany. Mahazo mody ve aho komisera? Tsia a! Mbola voatery aloha izay hitazona anao ato mandra-pahita ny marina. Tsy atao anaty violon intsony ianao nefa fa atao atsy amin'ny birao atsy ambadika atsy. Ento kely ange izy inspecteur a! Zao no izy ramatoa kely Meva a! Eny tompoko. Alefako mody ianao anio hariva, saingy tiako raha atoronao aloha izay lehibe anareo amin'ity zavatra ity. Lehibe anay? Eny oa! Aa! Tsy manana lehibe izany izay. Za moa no marimarina kokoa satria tsy mahafantatra olona hafa e! Hum! Ka iza ary no nanome anao an'io zipo mena io e? Bandy niaraka tamiko taloha izay no nividy an'io ahy. Iza ny anarany? Tahiry. Dia misy fotoana ve asainy anaovanao io zipo io? Aa! Tsy misy fotoana fa rehefa te hanao azy aho dia anaovako. Hum! Dia inona no tsapanao rehefa manao azy ianao? Matetika rehefa manao an'io aho dia tsy maintsy mifankahita foana izay sy izy. Dia nanjary nanana fahazarana ianao taty aoriana ka rehefa te hahita azy dia manao an'io zipo io? Marina mihitsy izany kaomisera a! Hatramin'ny tsy nahitana an'io zipo io intsony izao dia tsy nihaona intsony izay. Ianao angaha mahatsapa ho manina azy ihany indraindray? Tena malahelo mihitsy aho raha tsy mahita azy elaela. Nareo anefa mbola miaraka sa efa nisaraka? Sady tsy misaraka izahay no tsy miaraka fa rehefa manina fotsiny izy dia tonga. Izany hoe ataony amponga mihantona fotsiny ianao izany ka rehefa manina izy dia dobohany? Tsy hita kaomisera fa mahamenatra. Ah, manomboka mazava amiko ity raharaha ity. Fa zao e. Eny tompoko. Misy fanontaniana iray tiako apetraka aminao aloha ity. Ahoana izay kaomisera? Inona no asan'ilay sarety mainty iny ary inona no antony saika hamotehanareo azy tamin'ilay indray mandeha ery? Raha ny fahalalako dia iny sarety iny no entin'i Tahiry mampihorohoro ny mponina ety amin'ny manodidina ety ka izay no saika hamotehako azy. Tsy misy ankoatran'izay ve? Inona ohatra no tianao ho fantatra? Ohatra hoe fantatrao fa iny sarety iny no itoeran'ny herin'i Tahiry na asa, tsy haiko. Tsy fantatro. Tsy mahafantatra an'izany aho kaomisera fa iny foana no mody alefany eran'ny tanàna rehefa misy zavatra tiany atao dia tsy sahy mivoaka ny trano mihitsy ny olona. Amin'ny alalan'ny inona ary ny andefasany an'izany sarety izany e? Ary inona izany zavatra tiany atao izany? Tsy fantatro na herin'inona aloha ny andefasany azy fa fampitahorana ny olona eto an-tanàna no fahafantarako ny anaovany an'iny e. Tohizo hoe. Vao mandre an'iny mandalo amin'ny alina ny olona dia tsy sahy mivoaka ny trano daholo. Ah, efa manomboka ho azoko ihany izany fandehan-javatra izany ka. Fa zao an. Eny tompoko. Mahazo mandeha aloha ianao izao. Miantso ihany izay rehefa misy ilana anao indray. Noho izany dia aza miala lavitra an'ity faritra ity aloha an. Eny re Andriamatoa Kaomisera ô. Rehefa nataoko ny fandinihana Ramatoa Kelimeva dia tsara ihany ianao raha manampy anay polisy amin'izao raharaha izao a! Fanampiana toy inona moa no tadiavinareo amiko aloha tompoko sao tsy vitako? Tsy zavatra sarotra akory ilay izy. Manoro anay ny lalana rehetra fotsiny ianao dia izay ihany. Mety misy zavatra tsy dia mazava ihany koa no ilainay anao an! Tianay ho fantatra izao hoe iza no tompon'le trano kely ary anaty lobolobo ary io? Le aiza moa izay kaomisera? Le any Anjafy re e! Any amin'ilay toerana malaza fa fandalovan'ilay sarety mpampatahotra olona io. Mpanao fanafody gasy izay no tao nefa efa tsy hita taty intsony izy nandritra ny fotoana maharitra izay. Tsy fantatra hoe lasa aiza na lasa aiza. Tsy henonkenonao ve na ny toerana nifindrany ohatra? Humm, tena tsy hita mihitsy izy e! Tsy nandre siosion-dresaka ianao tamin'ny antony nialany tao? Tsy fantatro mihitsy e! Ny olona koa moa tsy dia misy mifandray aminy loatra noho ny tahotra na koa ny henatra dia tsy misy miseho milaza mivantana na ankolaka ny momba azy ka izay no tsy ahafantarana ny amin'io. Misaotra anao ary Ramatoa kely Meva a! Mahazo mandeha amin'izay aloha ianao. Eny ry tompoko. Hanohy ny fanadihadiana amin'izay izay an! Nefa soso-kevitra ihany aloha ity raha mety aminao e! Hoe ahoana izay Andriamatoa Kaomisera? Mazoto ve ianao raha miaraka aminay amin'izao fanadihadiana ataonay any izao? Mazoto aho Kaomisera a! Za koa nefa hatramin'ny ela no te hahafantatra ny antony marina amin'ity raharaha ity e! Masa-bary mainty kitoza izany fa handao ary e! Eny tompoko. Anio alina ihany dia efa ho entina miaraka aminay izany ianao. Ato izao ny tranon'i Tahiry kaomisera. Oay! Ohatran'ny misy tovovavy mikikiaka ange ao an-trano ao izany kaomisera e! Henoko mihitsy izany inspecteur a! Aza mikorontana aloha ianao an! Hametraka paik'ady rehetra aloha isika izao. Samia mihaino tsara daholo aloha an! Za ve? Ah, tsia an! Aza manantona ahy e! Ah, mandàna miverina any amin'ny afobe any ity! Ah, sanatria an! Sanatria! Ah! Aza fihinao mafy be toy izao ah! Ah! Sempotra! Jerijereo ny manodidina fa aleo tsika tonga dia hiditra an! Toa efa hihatra aman'aina mantsy izy izany an! Voaray commissaire. Manaraha anareo avy eo. Aza misy mihetsika! Ataovy ambony daholo ny tanana an! Misaotra anao Andriamanitra. Ha! Ahay ialahy izany mitahiry mpampihorohoro eto. Ah, tandremo commissaire fa na voaresabatra izy a, tadiavina tsy ato an-damosin'ilay tovovavy. Ny tanany no aleo tifiriko mialoha e! Kaomisera! Kaomisera! Ahoana inspecteur, misy inona? Mivoaha tao amin'izay nareo fa mirehitra ange ity trano ity e! Mbola misy olona betsaka hay ato ko! Ary sao dia tokony ho ampiako aloha ianao e! Ah, efa vita fa ndao amin'izay e! Tsy azo ijanonana ela intsony ato fa efa mandray ny fil mitondra herinaratra ny afo. Sao ka hipoaka eo io ko. Ka azonao daholo izany ilay olona tao? Reto aloha no misy fa tsy haiko na mbola misy any e. Ary nankaiza i Meva kaomisera? Tsy fantatro. Ianao ange no teo ivelany teo e. Ka tamin'izaho nanampy anao teto anie dia efa tsy teo intsony izy e. Sao mba niditra any an-trano any kosa ary izy. Milaza fa te hamanta-javatra mafy ny amin'ity raharaha ity mantsy izy iny. Kaomisera, toa mbola misy olona manangasanga ange ery amin'ny varavarankely ambony ery izany e. Ny trano aty ambany nefa ity efa mirehitra daholo. Loza! Loza marina! Sao dia mba i Meva ary io taraiky io izany? Aa, lava volo be fa tsy fohifohy toy ny an'i Meva ka. Izany ve? Sady toa manao zipo mena izy izany le, jereo ange fa io miakatra amin'ny varavarankely io izy e! Oay! Tena mitady hitsambikina avy eo marina. Soa fa efa reo aloha ny mpamonjy vola sy ny mpamonjy haintrano e! Hain-dry zalahy ny maka an'io. Oay! Mbola misy hafa ray koa iny arinany iny an! Tena mbola misy maromaro mihitsy ao kaomisera. Ary ireo daholo izany ireo tovovavy nahazoantsika fitarainana hoe very hatramin'izay a! Hay ny giazan'le iny tao fa i Meva zao nge no manahiran-tsaina ahy inspecteur e! Aiza tokoa ary izy teo e! Tena manahirana mihitsy ianao ity ry Meva ka. Afo be iny teo dia mbola nijanona teo ihany. Mbola nikaroka ny eran'ny trano mihitsy aho ko. Notadiaviko izay tena tsiambaratelo tao. Dia inona izany no hitanao tao? Ka ireo tovovavy ireo ka! Saika levon'ny afo tao ange ireo raha ohatra ka tsy nisavasava eny eran'ny trano aho e! Zany ve? Eny oa! Isaorana ihany aloha ianao zany ko! Oay! Volana! Fa ahoana akia? Ahay ka mifankahalala nareo? Mitovy fahavoazana anie izay e! Tena mahamenatra e! Za ange asain'i Tahiry hitondra boka ny zanany e! Saika zava-doza raha tanteraka teo izany. Dia inona moa fa tsy ny hery sy ny tombo ihany ny herin'ny maizina teto amintsika. Soa fa ravan'ny polisy ihany ity tambazotra ity. Rava akia iny fa isika kosa ity tsy maintsy ho voasazy a! Humm! Aleoko akia voasazin'ny lalàna toy izay voafatotr'ireny devoly ireny a! Fialan-tsasatra sambatra no nantenaina kanjo saika ny vavahadin'ny afobe no niandry. Loza ity marina! Ny lalàna tsy manasazy ny olon-tsy meloka e! Rehefa hita fa tsy sitraponareo no nahatafiditra anareo tao dia mazava ho azy fa tsy maintsy ho afaka nareo. Tsy adidinay anefa aloha ny mamoaka fa tsy maintsy miakatra tribonaly izao raharaha izao dia izy no mahafantatra ny ataony. Enga anie ka ho fantany tokoa ny ataony kaomisera. Hita hoa kiko. Olon-kendry ry zareo e! Na zay koa aza ange tsy tiany higadranareo e! Ho diso fanantenana mantsy zany zanako lahy ato raha sanatria izany tokoa no hitrangako. Sa ahoana leroa? Efa hitako mandrimandry maso ery mantsy izy io ko. Oka re komisera. Vavahadin'ny afobe. Vavahadin'ny afobe. Narahinao teto amin'ny Radio Madagasikara nandritra ity herinandro ity. Vavahadin'ny afobe. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpamelona ny tantara. Daniela. Miona. Gaston. Alain. Mirado. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.